Misokatra androany ny fampielezan-kevitra. Fotoam-bavaka no nanokafan'ny TIM ny azy tahaka ny mahazatra ho an'ny teto Antananarivo Renivohitra. Tamin'ny 10h30 no tonga teto an-toerana ny filoha nasionalin'ny antoko TIM mivady sy ny kandida Rina Randriamasinoro mivady. Nanotrona tety ihany koa ny solombavambahoaka enina lany tamin'ny anaran'ny antoko TIM eto Antananarivo Renivohitra. Teto amin'ny kianja mitafo Mahamasina, vory lanona maraina toy izao ny solontenan'ny mponina tamin'ireo boriborintany enina eto Antananarivo hanohana an'i Rina Randriamasinoro. Fotoam-piasana anefa ny andro androany. Nanome tsodrano ary nanantitra hatrany ny filoha nasionalin'ny antoko tim ny amin'ny fahavononan'ny kandida izay natolony, Rina Randriamasinoro, mitondra ny laharana faharoa. Dia hoy aminareo hoe, Tena hiasa isika, ary mahatoky sy mino aho fa i Rina izay hofidintsika ary ho lany hiaraka amin'ireto conseillers ireto, hanao izay azo atao izy hanavotana sy hiarovana ary hamonjena ireo vahoaka miaina ao anatin'izany tsindrazilena izany. Na kandida ho ben'ny tanàna izany na koa ianareo kandida mpanolotsaina. Miteny amin'ny anaran'ny Tiako Madagasikara aho miteny eto izao. Tena mitso-drano anareo aho. Tena mitondra am-bavaka anareo aho. Tena nafatrafatra ho anareo aho hoe aza matahotra nareo, minoa fotsiny ihany. Namerina ny fanomezan-toky fa tsy handrara-kilombian-doha ny adidy napetraka taminy i Rina Randriamasinoro, na tamin'ny filoha nasionalin'ny antoko tim na ho an'ny vahoakan'Antananarivo Renivohitra. Misaotra indrindra ny filohan'ny antoko Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Madame Ravalomanana mivady. Misaotra ihany koa antsika rehetra mpiray antoko, ao ireo député anankenina eto Antananarivo Renivohitra, itsika antoko tim rehetra. Misaotra betsaka tamin'ny safidy ny namena, any fahatokisana namena. Mahazo matoky itsika rehetra. Mahazo matoky ianao Président a, fa tsy diso safidy. Matoa nanaiky an'ilay safidy ary raisiko am-panetren-tena izany a. Dia vonona tsika hanao azy tsara. Matokisa ianao Président, matokisa tsika rehetra fa tsy hitsanga-menatra tsika rehefa hitantana an'izany tanànan'Antananarivo izany. Nankasitraka ny filohan'ny tim ihany koa ny vadin'i Rina Randriamasinoro Ny antony niantefan'ny safidiny tamin'i Rina. Mafimafy tsy teneur zany. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika noho izao fotoana nomeny antsika androany izao. Misaotra ny Président Ravalomanana noho ny fikarakarana rehetra noho ny izao Nanolorany an'i Rina izao aho dia misaotra antsika rehetra namaly ny antso androany. Dia ho voninahitr'Andriamanitra daholo anie izay rehetra ataontsika dia mba enga anie mba ho lany soamatsara izy a.